Faly miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ary ny fiadana no tonoko aminao sy ho amin'ny ankonanao. Amin'ity androany dia hampahiry anao manokana ianao izay mandalo fakam-panahy. Tsy haiko hoe inona fakam-panahy izay lalovanao, fa ny zavatra fantatro dia samy manana fakam-panahy amin'ny endrika maro samihafa ny tsirairay avy rehetra. Ary izany fakam-panahy izany dia tsy natao handavo ny zanak'Andriamanitra, tsy natao handavo anao, fa natao lalovanao. Satria ao ambadika an'izany fakam-panahy izany dia misy dingana vaovao izay tian'Andriamanitra hitondrana anao. Ary raha misy moa ny hoe tsara alainy tahaka voalohany indrindra manoloana ny fakam-panahy sy mampianatra antsika manoloana ny fakam-panahy dia tsy iza fa Jesosy Kristy. Voalaza ny tenin'Andriamanitra ny filasan-tsara nosoratan'i Mateo 4 izany dia hitanao tsara fa rehefa nandalo fakam-panahy Jesosy Kristy dia nijoro izy tamin'ny tenin'Andriamanitra. Hatramin'ny farany izy dia nijoro tamin'ny tenin'Andriamanitra. Izany hoe manoloana ny fakam-panahy dia ny fandresena dia ny fijoroana ny fahamarinana ny tenin'Andriamanitra. Inona ny voalazan'Andriamanitra. Ary hitantsika ihany koa fa rehefa tsy nanan-kalahatra intsony Satana, hoy izy Jesosy Kristy tamin'ny farany hoe mandeha any ianao ry Satana, dia nandao azy ilay Satana. Izany hoe ny tiako ambaranao dia ao anatin'ny fakam-panahy dia fijoroana amin'ny tenin'Andriamanitra, tena zava-dehibe. Fijoroana ny fahamarinana ny tenin'Andriamanitra ary ny fampiasana azy, satria ny tenin'Andriamanitra dia velona sy mahery. Ary ny tenin'Andriamanitra ihany koa dia anisan'izay fiadiana mahery vaika izay nomen'Andriamanitra anasy ianao, izay tokony ho raisina, izay tokony ho tafiana, izay tokony ho tanana, satria ny tenin'Andriamanitra dia sabatra ny fanahy. Ary izany dia hoentinao afaka mamono ny zana-tsipika rehetra mirehitra izay alefan'ilay ratsy. Amen. Ny tenin'Andriamanitra ihany koa dia feno fahefana, ary izany indrindra no tokony hijoroanao sy hanambaranao amin'ny fahefana araka ny tenin' Jesosy Kristy hoe fanomena antsika amin'ny fahefana hanitsaka amin'ny menarana sy ny maingoka ary handresy ny hery rehetra nanan'ny fahavalo. Ninonina izay rehetra hery rehetra nanan'ny fahavalo, satria ny fakam-panahy dia tsy Andriamanitra ny maka fanahinao fa ilay ratsy. Ka ninonina hery ananany dia taddio tsara fa efa nomen'Andriamanitra fahefana ianao mijoro amin'ny fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra ary manambara ihany koa na mandray ny fahefana, miteny amin'ny fahefana izay fanomeny Jesosy Kristy anao. Ny zavatra mahafinaritra dia hoe rehefa nandao azy Satana, rehefa niteny Jesosy Kristy mandeha any ianao ry Satana, dia nandao azy ilay Satana, dia zavatra nahafinaritra dia hoe nisy anjely tonga nanompo an Jesosy Kristy. Te hampahery anao hoe na dia tahaka ny tendrombohitra ara ny fakam-panahy izay mahazo anao amin'izao fotoana izao, dia taddio tsara fa tsy natao handavo anao fa ao ambadika n'io tendrombohitra io dia misy zavatra mahafinaritra izay tian'Andriamanitra ho hitanao. Ary izany no ampaherezako anao. Ary raha mijery izany ianao fa tsy mijery fotsiny ilay tendrombohitra fa mijery ilay zavatra izay efa nomanin'Andriamanitra anao ao ambadika an'izany tendrombohitra izany, dia tena anisan'izay tena hiazakazaka tokoa ianao ary tsy hanaiky ho lavon'izany, tsy hanaiky voasakan'izany. Fa hoy ny tenin'Andriamanitra ihany koa any amin'ny Romanina any hoe 5:20,
ny zavatra rehetra dia miara-miasa asoa izay ty an'Andriamanitra. Ny zavatra rehetra izany hoe ao anatin'izany ny fakam-panahy izay mahazo anao io dia natao hiara-iasa asoanao. Amen. Mbola veriko ihany fa tsy Andriamanitra ny maka fanahinao fa ilay ratsy, kanefa izany dia anisan'izay ataoko hoe obstacle izay lalovanao mba hitombonao amin'ny dingana ambony kokoa. Amen. Ka dia hivavaka ho anao ary manasanao hiaraka hivavaka amiko ihany koa. Ray tsara indrindra rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ianao, zanakao izahay, ary tena mahalala anay, mahafantatra anay, tsy misy miafina aminao izay rehetra lalovanay. Eny fa ny fakam-panahy izay lalovany tsirairay avy rehetra amin'izao fotoana izao, ianao mahita. Ka dia ankehitriny a Jesosy Kristy dia mivavaka ho an'ireo izay mandalo izany fakam-panahy izany. Mety mieritreritra izy ireo fa mahery noho izy, tsia, fa ao aminao izy dia nataonao manoatra no mpandresy. Ny fakam-panahy dia tsy natao handavo ny zanak'Andriamanitra fa natao mba ho lavo ny zanak'Andriamanitra. Natao mba hitsahany zanak'Andriamanitra mba hitombony amin'ny dingana ambony kokoa. Ka dia amin'ity androany ity dia mivavaka ho azy ireo mba ho ampaherezinao manokana, mba ho tafianao ny herinao ny tsirairay avy, mba ho ampaherezinao izy amin'ny alalan'ny teninao izay napetraka ao am-pony, ary mba hijoro izy amin'ny alalan'izany teninao izany, mba hampiasa izany izay sabatry ny fanahy ho ianao, hitana ka hampiasa izany mba hahafahany mandresy, ary indrindra ihany koa araka ny teninao hoe efa nomena azy ireo fahefananitsaka amin'ny menarana sy ny maingo, ary andresy ny rehetra izay anana ny fahavalo. Ka dia mivavaka Jesosy Kristy mba hampandresy azy ianao noho ny herinao izay ao anatin'izy ireo, noho ny herinao izay miaraka amin'izy ireo. Ka na inona fakam-panahy na dia eritrereto fa mafy loatra fa tsy misy Andriamanitra, tsy hainao atao, ianao nefa manokatra lalana hahafahan'izy ireo mivoaka amin'izany. Ka dia ny voninahitra rehetra dia ho anao irery ihany. Makasitraka ny amin'ny fiasanao mahagaga, ny amin'ny fiasanao mahery, ary indrindra ny famindraponao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Ka dia mampahery anao hatrany aza mijery ny fakam-panahy izay manoloana anao, fa jereo izay efa nomanin'i Jesosy Kristy eo anao. Ho azy irery any amin'ny voninahitra Mahereza hatrany. Amen.